manomboka izao zany a dia tokony hiaraka itovy fomba fijery amin'izany resaka kolokolo zany satria matetika manko ny fantatry ny olona hoe justice dia mitsara nefa renareo ngamba ny fanazavana nomeko teo hoe zany justice zany a fikambanana zavatra maromaro ny mpitsara ny prakidrara ny avocat ny huissier ny administration pénitentiaire azoazana koa hoe ny OPJ officier de police judiciaire ny police gendarme koa anatin'izany zay no afatra tiako nampitaina teo hoe tokony aloha tena hiaraka itony fomba fijery dia samy vonona hoe manomboka izao dia tena tsy anaiky izany kolokolo zany. Ankoatra izay fanadiovana ny tontolon'ny fitsarana izay dia hotohizany ihany koa ireo asa efa notanteraina nandritra ny fotoam-piasan'ny minisitra teo aloha toy ny fanangana foto-drafitrasa sy ny fametrahana ireo lalàna samihafa na mafisana ny ady amin'ny kolikoly eto amin'ny firenena.